Tongasoa daholo zanagasikara Avy nareo tafatafa resadresaka mahakasika ny antsoina hoe plastika surgery isika rehetra rehetra androany a. Misy moa izany antsika tsy mahazo ilay resaka tsy maninona fa ho azavaintsika androany. Inona ny atao hoe plastika surgery? Dia ilay itsika izay te ho môlamôla, ireo te hanolononony ho lasa ngôza be. Fisaka kely ena fa tiako atao ngeza izay ny plastic surgery. Fisaka kely ny vodiko, ohatran'ny tiako ataoko ngeza dia manao plastic surgery izay ilay izy, tian-dreo atao ngeza. Ho an'ialahy indray, ohatran'ny fo kely ny mibandy fa tiana ataonay ho ngezangeza dia mankany amin'ny dokotera, plastic surgery filazana azy. Ohatran'ny ratsy be rangahy ny tarehiko, tiako mbola ohatran'ny tiako ho tsaratsara ilay izy, mankany amin'ny dokotera ianao, plastic surgery filazana izany. Ny plastic surgery dia anao te hanova ny vatanao Tsy natoraly, tianao mba ho hafa kokoa, tsy mitovy ny natoraly, izay no antsoina hoe plastic surgery. Mamerina foana ilay izy mantsy ana dia tsy azon'ny tsirairay. Samy manana ny sokajiny ilay izy. Ato moa izany an, mipetraka foana ilay hoe, ato amin'ilay tattoo aloha, mipetraka ilay izy an, eto amin'ilay sofina elefanta. Dia marary be ny lohan'ny lehilahy hoe, ohatran'ny sofina elefanta be ny ankalana, dia ny dikan'izay an, manomàna elah vola Rehefa teraka madama, anaovana plastic surgery, anesorana ilay sofina elefanta madama, dia amin'izay mba miverina normal toy ny teo aloha ilay tapony eto amin'ny madama eto. Ny dikan'izay, eto Madagasikara aloha ny ankapobeny sarotsarotro mbola tsy dia nahita loatra aho miresaka izay fandidiana izay, fa any amin'ny tany mandroso ny havan'elah eo amin'ny gynécologue eo ny ela dia efa raikitra ny fandidiana. Vola izany ny voalohany aloha. Noho izany ho an'ny lehilahy manomana elah vola satria elah tsy tia an'ilay hoe sofina elefanta mirangaranga eto dia izay no omanin'ny elah voalohany. Fa maninona no naniry ilay sofina elefanta? Dia iny an, petit lèvre hozy tsika. Karazany roa mantsy ilay eto amin'ny tapony eto. Grand lèvre ilay hita lisany mirangaranga ety ivelany. Petit petit lèvre ilay molopory kely eto amin'ny manarakaraka an'ilay molotra eo. Tsy tazana ilay izy raha tsy rehefa teraka ny vehivavy dia iny ilay nihitatra nitarin'ilay zazakely tamin'izy ilay teraka. Tsisy ifanomezan-tsiny izany fa efa natoraly fa itsika no ohatran'ny lasa ohatran'ny tsy hay hoe lasa mampime be isika indrindra moa izany fa ny lehilahy. Noho izany ho an'ny lehilahy manomana elah vola hanamboarana ny ny vata madama dia amin'izay mba tsy mipoitra mirangaranga ilay sofina elefanta. Ho apetrako amin'ny commentaire eo ohatry ny ahoana rehefa mbola tsy niteraka ny vehivavy, ohatry ny ahoana rehefa lasa niteraka dia maniry sofina elefanta dia amin'izay ahitan'ny lisany ny mampiavaka ilay izy. Dia izay. Ho an'ilay hoe malalaka ihany koa, afaka manao plastic surgery ny vehivavy raha le aleo aloha za fa ny resaka le hoe malalaka iny indray a efa nisy vidéo nataoko tany aloha tany aloha mahakasika ilay izy fa raha ohatra ka hoe malalaka tery tsy any amin'izay ialahy no mitady an'ilay olana amin'ilay izy fa sao dia tsy mahay niniana, sao dia ialahy mivongan'ovy, ialahy tsy mahay mampirevy, ialahy tsy mahay misaoma hozy ilay fitenenana, tsy vitan'ny atsatotsatoka fahatany izy io fa ampiana revirevy sy kilalao, apetrako amin'ny commentaire eo ohatry ny inona mampatonga an'ilay hoe lasa nainalalaka raha ohatra izany ka hoe izay no mankarary an-dohan'ialahy. Mazava aminareo amin'izay plastique surgery a. Mazotoa. Stop.